Ampifinena mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, mifampahery ao amin'i Jesoa Kristy. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarihana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 22 Febroary 2024, Ibanjinantsika lohevitra hoe Mampitandrina ny didiny Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Henoy ny lalàko ry oloko, atongilano ny sofinareo amin'ny tenin'ny vavako. Hiloa-bava hilaza fanoharana aho, hanonona teny saro-pantarina fony taloha aho, izay efa rentsika sy fantatsika ary nambaran'ny razantsika tamintsika. Dia tsy mba hafenintsika amin'ny zanany, fa hambarantsika amin'ny taranaka ho avy ny fiderana an'i Jehovah, sy ny heriny ary ny fahagagana izay efa nataony. Amen. Ry firenena, ry firenena, ry firenena manomeza, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah, an'i Jehovah. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra fitiavana Ianao, sady ilay Teny tonga nofo tao amin'i Jesoa Kristy koa. Midera sy mankalaza ny Anaranao masina izay, mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay dia mangataka famindramponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izay. Fenoy fanano masina izay, hanazavanay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Hamantaranay ny sitraponao, Andriamanitra. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao any amin'ny bokin'i Josoa. Josoa toko faharoa amby 20, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary tamin'izay dia nantsoin'i Josoa ny Robenita sy ny Gadita sy ny antsasaky ny firenen'i Manase, ka hoy izy taminy, Ianareo efa nitandrina izay rehetra nandidian'i Mosesy mpanompon'i Jehovah anareo, sady efa nihaino feo koa tamin'izay rehetra nandidiako anareo. Tsy nilaozanareo ny rahalahinareo hatramin'izany andro maro izany ka mandrak'androany, fa notandremanareo ny lalàna nasain'i Jehovah Andriamanitrareo notandremanareo. Ary ankehitriny dia efa nomen'i Jehovah Andriamanitrareo fitsaharana ny rahalahinareo, araka izay nolazainy taminy. Koa modia ankehitriny, ka mankanesa any amin'ny lainareo avy, ho any amin'ny taninareo izay nomen'i Mosesy mpanompon'i Jehovah anareo any an-dafin'i Jordana. Kanefa, mitandrema tsara mba hanaraka ny didy sy ny lalàna izay nandidian'i Mosesy mpanompon'i Jehovah anareo, Hitiavanareo an'i Jehovah Andriamanitrareo sy handehananareo amin'ny lalany rehetra sy hitandremanareo ny didiny sy hifikirinareo aminy ary hanompoanareo azy amin'ny fonareo rehetra sy ny fanahinareo rehetra. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, Ho aminao mandrakariva ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina vakiana tamintsika teo ka henontsika ny Josoa toko faharoa amby 20, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy, dia azontsika maneho ny hoe fa inona ny zava-nitranga tamin'izany. Tsofinjosa rano sady hody any amin'ny zara-taniny avy ny foko telo avy any atsinanana eto. Kanefa mialoha izany dia ampahatsiahivo ny azy ireo sy ho an'ny olona rehetra fa mitana ny teniny Andriamanitra. Mitana ny teniny Andriamanitra. Izany voalaza ry havana any amin'i Josoa any. Tsy misy latsaka na dia kely akory aza ny zava-tsoa rehetra izay lazain'i Jehovah tamin'ny taranak'Israely, fa tanteraka avokoa izany rehetra izany. Ity andininy ity no mialoha ny anjaranao mofon'aina anio, ary manampy antsika hahatakatra ny tian'i Josoa ambara. Nomen'Andriamanitra ny tany nampanantenainy. Nomen'Andriamanitra fitsaharana teo amin'ny tany sy ny vahoakany, ka tsy misy nahajanona teo anoloan'ny fahavalony. Tanteraka avokoa izay fampanantenana rehetra nataon'Andriamanitra. Traikefa mamy ny fiarahana amin'Andriamanitra. Fa tsy mba tahaka ny olombelona mora mivadibadika izy, fa efaina hatrany izay ampanantenainy. Anankiray amin'izany ny famonjena, ka nanomezany Zanany latokana ho famonjen'izao tontolo izao. Ny olona rehetra koa dia ampahatsiahivina fa mila mitia an'Andriamanitra. Mila mitia an'Andriamanitra. Izany ry havana voalaza eo andininy fahadimy. Kanefa mitandrema tsara mba hanaraka ny didy sy ny lalàna izay nandidian'i Mosesy hitiavanareo an'i Jehovah Andriamanitrareo. Tsy amin'ny teny no asain'i Josoa hitiavan'ny olona an'Andriamanitra fa amin'ny fo rehetra sy ny fanahy rehetra. Raha lazaina amin'ny teny hafa dia ny maha izy antsika manontolo mihitsy no tokony entina manompo an'Andriamanitra. Ary tsy an-terisetra fa vokatry ny fo. Ny olona tsy mbola niara-dalana sy nahita ny fitiavan'Andriamanitra ary ny fikarakaran'Andriamanitra azy no tsy mahay mitia azy. Mezahina ry havana hitia an'Andriamanitra fa izany no ankasitrahana eto. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay milaza fa mitana ny teninao Andriamanitra Ianao ary koa mitia Anao Andriamanitra ny olona. Tompo ô, mameraka manokana ny tokantranonay Aminao izay sy tarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanam-pahefana amin'izany hanehoana ny fifandraisanay ho tahaka ny an'i Jesoa Kristy. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitranao ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezina ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampy mizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny fananao masina ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy. Aizana mankatò anao Andriamanitra. Ny vavakay dia ho teny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao ao amin'i Jesoa Kristy. Jehovah hampiaro anao, i Jehovah mifialofa anao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba miela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra. Eny, hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.